Miarahaba antsika rehetra rehetra. Taorianan'ilay bomba atomika navoakako tamin'ny fakomaly iny, ilay fanadihadiana mikasika ny zava-misy hoe mafia vaovao, dia be dia be ny feo nandeha, iza ary io bandy io, iza marina izany Rabetsambavy izany, be dia be ny siosion-dresaka. Dia aleoko izaho mihitsy no hiteny hoe iza marina moa aho. Izaho dia Tiary no anarako, mpanakanto aho, mpananga, artiste engagé moa filaza azy. Namorona ny tarika Petsambava aho tamin'ny 1998, rehefa hitako hoe tsy rariny intsony ny nataon'ingahy Ratsiraka ny amin'ny fanomezana fahefana be loatra an'ireo karana ireo. Dia nitohizako izany tolona izany rehefa tonga ny 2001, nanohana an'ingahy Ravalomanana aho, nanohana faran'izay zokiny satria isan'andro aho teo amin'ny Treize Mai nihira, ary efa petsam-bava ny anarana tamin'izany. Nisy hira izay talalanareo angaha na hoe zoky izay nentiko nanoherana ny fanjakazakan'ny sinoa. Nisy hira zay efa nahenoanareo an'le hoe fanenjehako karana malagasy miafy. Fa za ihany koa no namorona an'le slogan hoe misy miala ao Mavoloha nataoko hira izany an, nentina nanonganana an'i Ratsiraka. Nisy hira hoe io indray fa mbola midongy seza, nentina nanonganana an'i Ratsiraka. Ny tiako tenenina amin'izany an, efa artiste engagé niady ho an'ny malagasy aho tamin'izany, mbola tanora tamin'izany. Ny zavatra nisy nefany an, dia voafitaka foana ny tena tao anatiny. Efa 91 aho nefa nitolona. Dia hitako izany hoe fa fa famitahana faran'izay zokiny nataon'ny mpanao politika fa tena hoe tena fitediavan-tseza sy korotana tsisy valala-karona ny tao, miady mifampitsipatsipaka fotsiny, tsisy firenena nandeha tamin'izay laoniny. Ohatr'izay koa tamin'ny tamin'ny fitondran'ingahy Ravalomanana. Rehefa tonga teo amin'ny fitondran Rangahy Ravalomanana dia mbola nahazo sehatra ny karana. Tao anatin'ny fitondran Ravalomanana nisy minisitra izay, izaho tsy hiteny ny anarany fa efa nodimandry moa izy, niaraka tamina olona vitsivitsy namoronana dossier tamin'izany fotoana izany satria noho ny fahasahiako miteny dia namoronana dossier fa izaho tsy nametraka olana an'ilay izy satria ny antony an, raha ny olona namoronana dossier rehetrarehetra tao Madagasikara tao an, dia tokony tsy hisy sahy hiteny intsony fa za tsy mba isan'izany azo tapenam-bava izany. Tsia tompoko ô! Tsy misy an'izany afaka manampim-bava zany. Dia misy amin'izay no miteny hoe olon'iza ary io satria nolazaina ato hoe fa mpanohana an-dRajoelina hono kanefa nivoaka ilay bomba dia hoe hay tsy mpanohana an-dRajoelina indray. Dia lazaina indray fa hoe aa olon'i Hajo. Izay no tenenin'ilay razoky mpanao famakafakana ity dia mametraka fanontaniana hoe inona ary no mahatonga ny olona manonona anaran'olona fa izao ny zavatra tiako tenenina. Mbola velona daholo izany olona teneninareo izany an! Asivy mamoaka vidéo izy manamarina raha naka vola tamin'izany na nisy vola nangatahako tamin'iza n'iza. Za tompoko araky ny teniko tsy influenceur, lanceur d'alerte ny asako. Za tsy mpanao chantage olona ka hoe omeo vola fa raha tsy izany dia teneniko ato ny anaranareo. Zany no be be dia be ireo bandy kely eo an-tanàna nigadra tamin'izany. Fa za tsy isan'izany, tsy tsy vola mihitsy ary tsy tombotsoa no tedaviko amin'ny fanaovana an'izao zavatra izao fa tena ho an'ny Malagasy. Voahenjika fa voahenjika foana aho hatramin'izay ary indrindra indrindra ny karana tena isan'ny tena nanenjika ahy mihitsy. Fa tsy tsy ataoko mampihemotra ahy izany satria ho an'ny firenena izany ampafirin'ny ady nataon'ny ny MDRM sy ny olona tamin'izany fotoana moa izay ataoko. Tsisy dikany anie izao ataoko izao e. Ka inona moa no tokony hihemorako? Fa raha nahita ahy tampoka nareo, fa naninona no niseho tampoka aho? Miseho tampoka aho satria za nanantena hoe mba hisy zavatra hiova amin'izay aho après an'iny tolona iny satria iny izany no tolona haingana indrindra aloha. Tsy ampy iray vo, tsy ampy folo andro akory anie dia niongana ingahy Rajoelina e. Dia nieritreritra aho na dia efa betsaka ara ny zavatra fantatro hoe mety mba hisy fiovana ihany angamba ny eo amintsika Malagasy. Tsika Malagasy no teneniko fa za tsy miteny an'ireo mpitondra izay izay tonga eo opportuniste ireo a, izay nomena fahefana ireo a, tsy tsy miditra lalina amin'ny amin'ireo aho. Fa tsika Malagasy mety hisy fiovana amin'izay. Izay no nahatonga ahy nijoro. Vao nanomboka ny 25 septembre dia niteny aho hoe andao ny fototry ny olana amin'izay no jerena re olona e! Ny karana no fototr'io fa na hiodikodina injato eo ary nareo aa tsy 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 tafavoaka izany. Hiongana izay azo ahongana fa ny karana mila eo foana. Dia nijoro ary novoiziko hatramin'izao izany karana izany ary voiziko foana tant que mbola tsy misy vokany ho an'ny Malagasy izany ady izany. Izay no nahatonga ahy nijoro ary fantatro fa manelingelina, manelingelina, manao pression amin'ireo fitondrana ireo aho amin'izao fotoana izao hoe mba asivo manameloka ny asa asa ratsin'ny karana hoe ireo. F'inona ny ataony? Manao manafosafo fotsiny ny ataony. Menomenona connexion nareo dia mody lasa izy mandeha mankany amin'ny Yas dia mody hoe aa mba hijerijery kely zay dia miteny ny Yas hoe aa omeo 340 milliards zay fa ampidininay ny conne ny vidina connexion. Société indray ve no mibaiko ny fanjakana fa tsy ny fanjakana izay miahy ny vahoaka ve no tokony hametraka an'izany hoe lafo be any Madagasikara ny connexion lafo indrindra eto ambonin'ny tany tompoko ô! Ohatr'izay koa io jirama io, io jirama io maninona io no tsy voavaha? Za manery mihitsy amin'izao fotoana izao ny fanjakana mba hoe handray andraikitra hahasahy hiala amin'ireo karana mamatsy solika an'io jirama io, inona ny zavatra ataony tsy vao mainka sy ny groupe ny karana indray ara napetrany eo. Panneau solaire ankarana indray ny apetrany eo, zany ve de ho ekenareo? Zany no mahatonga miady sy mijoro, tsy misy tombotsoa ity tompoko ô, tsy misy, tsy mitady toerana, za tsy ohatran'ireny le hoe niteniteny teto de lasa mody any Madagascar de nitady toerana, tsia tompoko ô, mety amiko ny fiainako, Za mitsongo voaomana ohatran'ny olona retraretra aty aho fa tsy hoe olona te hitaty reraka fotsiny. Zay ny amiko. Fa zay ny ahy raha tianareo fantatra, ady amin'ny karana no tena fototry ny fijoroako. Satria io ady io dia nezahana nitakonana, nahazoako fanenjehana, nahazoako censure, ary hatramin'izao aho mbola betsaka ny menace azoko. Zay no teneniko aminareo hoe mila miteny aho satria be dia be loatra ny siosion-dresaka ary mino aho fa Ireo olona mahalala ahy dia afaka manamarina an'izao teneniko izao. Raha diso izany teneniko izany dia mijoroa nareo izay mahita an'izany diso, manaova vidéo dia asehoy hoe tsy marina izany fa io bandy io naka vola tary, io bandy io ao anatina toko, mbola tsy niditra antoko aho hatramin'izay niainako ary tsy hiditra antoko aho satria fantatro fa any Madagasikara izany antoko izany zavatra natao hambotriana vahoaka sy ho an'ny kamo be tenda fotsiny. Izay. Zay fa de nino aho fa nitondra fanazavana ho anareo, za no Rabetsambava, Rabetsambava Tiary no tena anarako a, de mankasitraka anareo efa aman'alinaliny manaraka video-ko satria zavatra tsy nampoiziko koa le izy, tsy tsy mitady buzz aho tompoko, za tsy mitady hoe tiavina na j'aime tsy mila an'izany aho fa rehefa nareo no mametraka an'izany de ankasitrahako, raha nareo no tsy mankasitraka tsy manome tsiny aho satria fomba fijery tsy voatery hitovy. Zay fa dia mankasitraka tompoko. Zao mila anao mamaly ty fanontaniana ty ary ino matonga malagasy mangataka visa manefa droit ny visa kanefa ny refuse vola tsy mipody vola ny droit ny visa raha fa refusenao le droit le visa tokony apodinao le volan'olo fa tsy tazominao satria tsy moramora io vola io, misy olo aza tsy mihinana a Madagascar, misy malagasy tsy mihinana tsisy io vola io, mitongava saina vahoaka malagasy. Zao mila anao mamaly ty fanontaniana ty ary ino matonga malagasy mangataka visa manefa droit ny visa kanefa ny refuse vola tsy mipody vola ny droit ny visa raha fa refusenao le droit le visa tokony apodinao le volan'olo fa tsy tazominao satria tsy moramora io vola io. Misy olo aza tsy mihinana a Madagascar, misy malagasy tsy mihinana tsisy io vola io. Mitongava saina vahoaka malagasy.